I can say hello, hello baby. Na tsiny fa tsy izay moa izany resakitsika androany fa nazava aminareo zako mahakasika ilay hoe rehefa eto ambony dia mba mila mipelipeliky ndry kalapiso kely môlamôla. Mandritra ny lely moa izany ry kalapiso kely dia tsy maintsy mba hoe môlamôla foana ndry rehefa miaraka amin-dramose satria ndry raha ohatra ka tsy môlamôla eo dia lasa tsy ao le. Nisy vidéo nazavaiko tany le ozy aho hoe raha ohatra hoa ka eto ambony ndry ry kalapiso kely, eto ambony ako izao le hitanareo io dia tsy ilay vatan-dry no ahetsiketsika be ohatra izao ndry izany izao mipetraka etsy ambany etsy dia ohatra ndry ilay hoe mipetraka ohatra izao ndry dia lasa tsy mety ilay mouvement ndry. Fa raha ohatra ndry ka ilay hoe ndry ny eto ambony dia mihetsiketsika manao ohatra izao ndry na manao ohatra izao. Izay ange ilay mahatsara ilay ilay vodin-dry no ahetsika rehefa eo ambony eo ndry. Fa tsy hoe ilay vatan-dry, raha ohatra ndry izao ilay hoe eto ambony ilay lazaiko teo dia tsy hoe hanao inona moa izany ilay paozin-dry. Ny lehilahy izany manao an'izay ilay position manetsika izay vatana izay satria ny lehilahy mihovitrovitra. Fa ho an'ny vehivavy izany raha ohatra ka indrindra eo ambony dia mila izany ndry manao ilay mouvement ohatran'izao. Arakarak'izay ilay izy izay misy an-dry eo na ohatra hoe arakarak'izay misy an-dramose eo, ianaran-dry foana izany izay zavatra izay, ilay vody no ahetsika. Satria tsy inona ilay lazaiko hoe tapaka hoa ny lataka raha ohatra ka hoe tsy tsy mahay an'izay ndry ny antony an, dia ao anatin'ny lataka ao tsisy taolana ao an, tsisy nofo an, fa ohatran'ny karazana éponge ny ao. Ka raha ohatra ndry izany ka hoe miezaka ndry hoe raha ny vatan-dry ilay ahetsiketsikindry ohatran'izay foana dia ny dikan'izay lasa tapaka eo ramose. Misy ihany koa, ndry zao raha ohatra ka hiodina aty zao ndry ramose le ary aoriana ary dia ohatr'izay le lazaiko izay foana, le vody foana hoa ny ahetsika, na misopira ndry na misopira ndry na misopira ndry na misopira, na hoe eny aloha koa ndry dia ilay vody foana no ahetsika fa tsy ilay vatana be an-dry. Zay ve? Dia ilay lazaiko teo ny ao anatin'ny lataka hoa tsy misy ao ny taolana fa mitovy ny karazana éponge ny ao anatin'ny lataka ao. Rehefa le rehefa le dangitra iny ny latak'i lehilahy dia ilay rà avy any amin'ny vatin'elah any no mitobaka mankao anatin'ny latak'elah. Dia misy ohatra karazana clodoka be ohatran'ny paozina éponge ireny mihitsy no mitobaka haingana mandeha mankao anatin'ny latak'elah. Rehefa tsisy ny fientanana, rehefa tsisy ny lely dia miverina normal any amin'izay toerana misy anazy ny rà dia mifitsaka ihany koa ny latak'elah avy eo. Fa izay ilay tsara ho an'ny vehivavy a, mila fantatry ndry izay hoe rehefa ndry izany eo ambony a, dia aza mahery setra ndry tsy ny vatana no ahetsiketsika fa ilay vody no ahetsiketsika rehefa eo ambony. Dia izay. Mazotoa.